hoan'ny vaovao eo amin'ny lafiny ara-politika nananateraka fihaonana tamin'ny mpanao gazety omaly ny club développement et éthique na CDE nandritra izany moa no nitondrany ty vondrona politika ety ny heviny momba ny raram-pirenena. Taorian'ny famaritan'ny senita ny tete-androm-pifidianana dia manaitra ny sainy rehetra ny tokony isian'ny lalàna ifeny firenena aorian'ny fianianan'ny filoha voalohany amin'ny Repoblika Fahaefatra ny club développement et éthique na CDE. Araka nambaran'Andriamatoa Serge Zafy-Mahova, izy fahabangana ny rafi-pitantanana ny firenena aorian'ny fianianan'ny filoha voalohany amin'ny Repoblika Fahaefatra noho ny lalam-pandrenana amin'izao fotoana izao mbola tsy eken'ny rehetra. Marana ny crise zany tsotra. Ao anatin'ny feuille de route misy ny article 29 izay milaza mazava fa tapitra ny ataontsika hoe ny tetezamita rehefa vita ny serment ny président république voafidy. Dikan'izay zany ho hisy vide juridika zany eto Madagasikara satria tsy eken'ny maro zany tsy manaiky le constitution dia ilaina zany dikan'izay hoe ataontsika hoe additif na hoe fanampy le feuille de route zany mandra-pahisy an'le référendum constitutionnel satria zany efa mivoaka zany ny calendrier rehetra navoaka ny senita zany hoe zavatra mazava zany dia zao hoe ny référendum constitutionnel zany tsy possible raha tsy any amin'ny 2024 farany aloha zay satria tsy maintsy mbola fampidinika amin'io zany hoe mandra-pahatonga le référendum constitutionnel zay zany sy le hoe nanao finianana ny filohan'ny république voafidy dia mila apetraka mazava zany hoe inona ny rafitra ife dia mila zany ataontsika hoe feuille de route additive na hoe cadre juridique de mise en œuvre le feuille de route mba tsy asiany zay banque zay rapitso. Momba ny FFM dia nilaza ny CDE fa tsy eken'izy ireo fomba ny safidianana mikambana ao amin'ny FFM vaovao. Araka ny hevitry ny CDE dia tokony ny ainga avy any fotony ary olona mahalala ny fiarahamonina, ny kolotsaina, ny toe-karena malagasy ny tokony mandrafitra ny FFM. Ny zavatra tsapa zany dia ny zavatra miainga avy any amin'ny fototra no hita fa tena mahomby any amin'ny tatsala lazay tsika foana hoe 20% isan-jaton'ny malagasy dia any ambanivohitra nefa raha mieno zao hoe ny merana anontany io dia tsy fantany akory le olona ao anatin'ny FFM dia mahagaga ihany zany eo no tokony hojerena kely mba le hoe inona marina zany ny tena tiana hatongavana ao anatin'ity fampihavanana ity hoe eo koa misy problema maro fampihavanana ao adina zao ny karakarany eny Antseromandy tena hita tsara mihitsy zany fa misy olana maromaro mihitsy ny malagasy mety tsy ho vavahan'le FFM satria tsy fantatry le io le lazaiko hoe tokony hiainga avy any amin'ny fototra. Raha ny fandinian'ny CDE tao anatin'ny resaka finamanana no nametrahana mikambana ao amin'ny FFM vaovao ary amin'ny endriny amin'izao fotoana izao dia tokony hijanona amin'ny fanomezana fampitsoran-keloka ny FFM ary tsy tokony hikitika amin'ny fampihavanam-pirenena ho hiatrano ny CDE.